Teto an tendrombohitra 12 nankalaza ny atao hoe Alahamady. Fa rehefa tonga ny vazaha dia ilay kolontsaina mihitsy no potehina fa ze andriana mitsangana na vonoina na alefa sesitany na amidy. Dia nangina ny vohitra rehetra, nangina ny vohitra rehetra teto Madagasikara afa-tsy ny Anosy Manjakarena. Nanohy foana indray ary tsy nitsahatra. Mety tsy heno fa manao fotsiny izay aho, ary nolazaina izay tamin'izany fotoana izany hoe tsy mahazo manao peta-drindrina fa ataovy ny anareo dia ataovy irery ao. Dia amin'izao fotoana izao kosa nanomboka tamin'ny 15 jolay 1961 dia nanana ny satanay izay ary mahazo manan-jo mametaka an'izany zavatra rehetra rehetra izany. Izay no mahatonga hoe amin'ny fahefatry ny volana izao dia misy zavatra maro no hataonay fa mbola ho avy moa ny fotoana fa ny androany fotsiny dia ny hamalianay hoe tsy mety, tsy izy ary tsy araky ny tokony ho izy, tsy araky ny kolontsaina malagasy fa mivadika io zavatra huit sy neuf mars io.